Izany hoe misy rà mandeha eo amin'io orona io. Be dia be izany fa hitantsika any amin'ny fiaraha-monina. Mety ho voadona teo amin'ny nanodidididina an'io orona ny olona io. Traumatisme de la pyramide nasale. Ity izany voan'le avy nanao ny kotrana dia voadona na nanao compétition na ninjera. Izany izao antony fahitantsika. Mety misy tumeur, mety misy tumeur zany mety cancer. Misy hypertrophie de la tache vasculaire, zany hoe misy mibotsina ao ananinanina ao zany, ao anatin'ny orona ao, dia mora mandeha rà foana iny ary io be dia be io. Mety ho fanina ilay olona aloha, mety amin'ny ankapobeny mety mafana ilay olona na ilay ankizy, mamay be. Manarak'izay mety tsetsitsetsina aloha ilay orona, manarak'izay mety tsy mahavita mitsangana, mety maloloy, mety mivalana, mety marary kibo. Zany zavatra zany zany zavatra mety hiseho. Mety mbola vao ambony fandriana tonga de feno rà ao amin'ny orona, mety any am-panaovana douche any de mety miseho zay. Mety olona manana olana ao amin'ny coagulation ao zany, satria ao anatin'ny ràntsika io de misy zavatra mahatonga ny ràntsika mba hi-coaguler, hijanona rehefa mandeha rà. Ty ny zavatra fantatry ny gasy ary tena efa mahafinaritra aloha. Miakatra be ny tosi-drà, manao hypertension artérielle. Aza mihinan-kinam-poana na zany ary fa aleo ny dokotera foana no manome ny anti-hypertenseur. Mety hanana olana, marary aty. Io zany misy anarana aretina iray teneniko fa tsy hiteniteny foana. Mety manao insuffisance hépatique grave. Dia indrindra kokoa tsika le mampiasa charbon dia manao intoxication au monoxyde de carbone. Matory miaraka amin'ny charbon dia jerena mandeha ranon'orona, mandeha rà foana ny orona. Mamailimaily le olona. Rehefa mandeha rà ny orona dia tsotra be ny fihetsika ataontsika. Mangalà tsetseno orona lavak'orona io. Ny eto ny tsetsemana fa tsy ny aty. Eo, tsindriana mafy be. Raha ohatra ilay olona moa tsy mahavita manindry azy dia tsika manodidina manindry an'ilay eo ambanin'le taolana malemilemy io. Na maka coton, compresse ny tena tsara dia atsofoka ao dia idina tsindriana tsara mandra-pahatonga any amin'ny dokotera. Manarak'izay tsy mitraka ny loha. Mandritra an'ilay fotoana ampidirana an'ilay compresse na le coton na ilay lamba no mitraka ny loha fa rehefa avy eo ampidinina ny loha, midina ny loha, fadio ny manao automédication zany hoe mihinan-kinam-poana, indrindra indrindra mihinana an'ity hoe nety narary ny loha dia avy mihinana aspirine na mihinana diclofenac na ibuprofène na tapamanga na reny le fanafody manodidididina mitovy amin'ireny le anti-inflammatoire non stéroïdien. Mba jereo any ho anareo le efa dadabe sy ry bebe sy nefa nahazoazo taona reny fa mbola tsy tanoranora ohatranay. De inona ny atao? Mba jereo foana ny tension io any ze manana tensiomètre mba contrôlena satria ny ahoana? Mety miangatra anie ny tosi-drà e.